Fisanino pianage Cristi Na vila Brasilia Fisanino pianage Cristi Dusu viventana Sarabu Capeni Pandika Dusu viventana Sarabu dia mbola faly indray izay ry tompo mifanatrika aminao indray amin'ity fotoana anio ity. Lay andro izay natokanay ivavahana aminao, lay andro natokanay hitsarana indrindra mba ianarana ny teninao sy indrindra andraisanay fahasoavana avy aminao. Aoka ry izahay sanatsapa izany manomboka androany fa tsy hanao ny sabata ho tsinitsiny. Amin'ny anaranao mavonjy nanao tsy hanirina rangatana zavavaka izany. Amen. Ry sekola malala amin'ny rehetra ny fahasoavana sy fiadanana avy amin'Andriamanitra rentsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny ten'Andriamanitra izay voalahatra ho toriana amin'izao alahady fa 7 manaraka ny trinité izao dia araka izay voasoratra ao amin'ny filazantsara ny Lioka. Lioka toko fa 7:10. Lioka toko fa 7:10 andiny fa 10 hatramin'ny andiny fa 7:10. Lioka toko fa 7:10 andiny fa 10 hatramin'ny andiny fa 7:10. Tozao no vavakany teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nampianatra tao amin'ny sinagoga anankiray Jesosy tamin'ny sabata. Ary indro nisy vehivavy izay manana fanahy mahafarofy 18 taona ary nanjoko izy ka tsy natraka akory. Ary rehefa nahita azy Jesosy dia miantso azy ka nanao taminy hoe raha vehivavy afaka mirofinao ianao. Dia nametraka ny tanany tany izy ary miaraka tamin'izay dia nitraka raha vehivavy sady nankalaza an'Andriamanitra. Ary ny mpanapaka ny sinagoga dia tezitra satria Jesosy nasitrana tamin'ny sabata dia namalaka nanao tamin'ny vahoaka hoe ine manano anao azo anaovandra raha ko avy hositranina amin'izany fa tsy amin'ny andro sabata. Fa namaly azy ny tompoka nanao hoe rita tsara velatsy moa tsy samy mamanombony na ny boriky ny ala ny finanam-bilona amin'ny sabata va ianareo ka mitondra azy isotro rano. Ko ity vehivavy ity zanaky Abrahama izay efa nafatotra tana izao 20 taona izao moa tsy tokony ho vahana ho afaka amin'izany fatorana izany amin'ny andro sabata va. Ary raha nilaza izany izy dia nangahiay izay rehetra nanohitra azy fa ny vahoaka rehetra nifaly noho ny zavatra malaza rehetra nataony. Ny sabata didy fahatelo tsika tsara zany anaratsika any amin'ny sekola lahady tsara mihitsy zany. Fa saingy zao ny fomba fietreretana anazy indraindray no misy diso. Ino moa fahafantarantsika an'izany sabata zany? Andro alahady. Dia inona atao amin'izany andro alahady zany? Makany am-piangonana? Tsara. Inona koa? Tsy miasa. Fa zao raha raisitsika arak'izay fotsiny hoe andro alahady makany am-piangonana tsy miasa dia hoe zay fotsiny ary zay roritana lavitra dia lasa disotsika amin'izay. Satria zao mila jerena ny tena hevitra zany andro sabata zany araka ny namoronan'Andriamanitra azy tany am-boalohany. Raha tena alohantsika voalohany indrindra hoe ny andro sabata dia andro alahady ihany dia diso isika. Ny andro sabata manka raha ny dikany arabaky teny dia tsy hoe akory hoe alahady na koa hoe andro
sabotsy na hoe andro voalohany na hoe andro fafito fa ny dikan'ny sabata dia zao fitsaharana. Ina tsara hoe raka izy fitsaharana zay mihitsy. Zany hoe misy andro anankiray tokony hatokantsika ho an'Andriamanitra mba hitsaharana amin'ny fomba manao antsika, dia amin'io indrindra isika no manome voninahitra azy amin'ny alalan'ny fianarana ny teniny sy andraisantsika fahasoavana avy aminy. Zay ny tena dikan'ny andro sabata. Noho izany isika raha mahita an'ireny namantsika izay mivavaka sabotsy ireny, aoka tsika tsy hanaratsy azy hoe tsy izy ny ianareo, dia aoka koa tsika itsire areo hoe ny anay marina ny lalahady. Fa mety daholo na sabotsy na lahady na latsinaina rehefa misy andro anankiray atokantsika hiterana an'Andriamanitra. Ho antsika loterana manokana dia nisafidiantsika ny alahady satria io no nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty sy nisehoany tamin'ny mpianatra. Dia anankiray koa ny fiverantsika momba ny andro sabata dia hoe tsy miasa. Marina tokoa zany tokony hatsaharintsika ny asa andavanandrontsika, tsy mandeha any am-pianarana, ny ao an-trano koa dia tsy miasa. Saingy zao tsy midika zany hoe tsy miasa dia tsy haninitra aninona dia dongizona be ao an-trano eo tsy haninitra aninona. Tsy zay. Iza zao tamin'ny lahady tsy nisasa. Io fa tsisy manangatanana kosa. Iza zao ny tamin'ny lahady tsy nisakafo. Samy sakafo samy sasa. Ireny nefa dia asa. Misy taminareo zao mety ny rano atsaka rano, mety misy taminareo zao nanampy ny ray aman-dreny nandro sakafo. Asa daholo ireny. Saingy zao azo atao ireny amin'ny andro sabata satria nahoana tsy natao hanelingelina ny fiderantsika an'Andriamanitra sy ny fanomezantsika lanja zany andro izany. Fa raha ohatra hoe diso mibahana loatra kosa dia zay le tsy mety zay. Ohatra koa le hoe tsy maintsy makany am-piangonana. Zaho tsy miteny aza makany am-piangonana, fa le tenentsika hoe tsy maintsy mandeha any dia fahotana, zay le tsy mety zay. Misy mpiara-mivavaka taminay zao any mamany dia nianjeraka tanaty lavaka tena lalina be 4 metatra. Dia voatery izy nahiditra hopitaly. Mivavaka izy tamin'ny latsa tsy mivavaka raha fantareo? Tsy mivavaka izy. Amin'ny fomba ahoana moa mbola tena vomafy izy tsy maintsy nijanona tany amin'ny hopitaly izy. Dia omentsika tsiny amin'izany ve izy? Ho disotsika amin'izany ve izy? Ary ohatray koa le zanan'le mpiara-mivavaka aminay. Tsy maintsy niambina azy tamin'ny hopitaly izy, tsy maintsy nikarakara tamin'ny azy tamin'ny hopitaly. Dia omentsika tsiny amin'izany ve izy? Tokony natety am-piangonana ve izy dia navelany reniny tao ny reniny? Ohatray koa le dokotera mikarakara anazy tao amin'ny hopitaly tao. Dia tokony navelany teo ve ireo marary teo dia lasa izy ny nanampy anazy nandeha vavaka. Misy mpampianatra lady maro amintsika ao dokotera zao, indraindray tsy hitantsika mivavaka izy lahady, dia omentsika tsiny. Ny andro sabata dia natao indrindra hanomezana voninahitra ny tenin'Andriamanitra sy handraisana fahasoavana aminy. Zay ny tena tanjony. Ka rehefa manome voninahitra Andriamanitra tsika amin'io andro alahady io dia tsy olana izany. Jerentsika amin'izay ty ten'Andriamanitra andrasantsika androany ity. Misy olona nosotranin' Jesosy tamin'ny andro sabata dia tesitra le mpanapaka ny sinagoga. Kanefa dia zao izy Jesosy, ianareo ara mamana ny ombinareo, karakara ny bibinareo ara. Ka manina ty olo ity izay marary 20 taona. 20 taona izy niondrika ela be ohatran'izao foana. Tsika raha 2 minitra miondrika ohatr'izao efa mila arary mihitsy. Ny azy nefa 20 taona. Mety ozy isika efa aretana anazy dia mety tsy renitsony. Saingy zao tsy mijera afa-tsy ohatr'izao izy dia sahirana ohatran'izao foana izy mandritra 20 taona. Zany anefa nanafahan'i Jesosy teto. Ka amboary amin'izay le eritreretintsika. Ny sabata dia natao ahazahoana famonjena fa tsy ahazahoana fijaliana. Raha vao masy fijaliana tsika amin'ny sabata dia tsy izy izay. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, mba fitiavan'Andriamanitra ray, ary ny fitiavana sy ny firaisana, ary ny fitiavan'i Jesosy Kristy Tompo, ary ny firaisana sy ny fiombonana avy amin'ny fanahy masina amintsika rehetra ny hatramin'izao ka ho mandraka izay. Amen. Hivavaka isika. Dia isaorana indray ianao ry Jesosy noho izany teninao izany. Dia ampio tokoa ary izay ianaja ny andro sabata, mba hanome voninahitra ny fianarana ny teninao isaky ny andro sabata, ary azoto handray fahasoavana avy aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovana zavavaka izany. Amen. Maisao no anontanianao dia aoka fa kivy tsy mety
mety sasatra sika tily miasa fatratra. Encore aujourd'hui, d'être unis avec toi dans cette prière et surtout en ce jour que nous avons dédié en ton nom, pour que nous respectons ta parole, pour que nous étudions ta parole et que nous recevons ta grâce. Aide-nous à toujours respecter le jour du sabbat. En ton nom, Seigneur, nous faisons cette prière. Amen. Chers membres de l'école du dimanche, que la grâce et l'amour du Seigneur Jésus-Christ et Dieu notre Père soient avec vous. Amen. L'écriture sainte qui nous sera donnée en ce 19e dimanche après la Trinité est écrite dans l'évangile de Luc. Luc chapitre 13, verset 10 au verset 17. Luc chapitre 13, verset 10 au verset 17. Voilà ce qui est écrit au nom de Jésus-Christ. Jésus enseignait dans une des synagogues le jour du sabbat. Et voici, il y avait là une femme possédée d'un esprit qui la rendait infirme depuis 18 ans. Elle était courbée et ne pouvait aucunement se redresser. Lorsqu'il la vit, Jésus lui adressa la parole et lui dit, « Femme, tu es délivrée de ton infirmité. » Et il lui imposa les mains. À l'instant, elle se redressa et glorifia Dieu. Mais le chef de la synagogue, indigné de ce que Jésus avait opéré cette guérison un jour de sabbat, dit à la foule, « Il y a 6 jours pour travailler. Venez donc vous faire guérir ces jours-là, et non pas le jour du sabbat. »
Hypocrite, lui répondit le Seigneur, est-ce que chacun de vous, le jour du sabbat, ne détache pas de la crèche son bœuf ou son âne pour le mener à boire? Et cette femme, qui est fille d'Abraham et que Satan était lié depuis 18 ans, ne fallait-il pas la délivrer de cette chaîne le jour du sabbat? Tandis qu'il parlait ainsi, tous ses adversaires étaient confus, et la foule se réjouissait de toutes les choses glorieuses qu'il faisait. Amen. Vous savez très bien ce que c'est, le jour du sabbat. D'ailleurs, ça correspond au 3e commandement que nous étudions à l'école du dimanche. Qu'est-ce que le sabbat? Qu'est-ce que vous savez à propos du jour du sabbat? Le dimanche. Bien. Quoi aussi? On va à l'église. Fait. Quoi d'autre? On ne travaille pas. C'est bien. Mais si nous restons sur ces 3 paroles-là à la lettre, on pourra être induit dans l'erreur. Il faut donc savoir pourquoi Dieu a instauré le jour du sabbat. Pourquoi il a créé le sabbat. Alors le sabbat n'a pas été créé pour que nous souffrons le jour du sabbat. Le sabbat a été créé pour que nous recevons la grâce de Dieu, pour que nous soyons heureux en ce jour-là. Tout d'abord, quel est le jour du sabbat? Vous me dites dimanche, vous n'avez pas tort. Seulement, pour ceux qui disent que le jour du sabbat est le samedi, ils n'ont pas tort non plus. Donc nous ne devons pas dire à nos amis qui vont à l'église le samedi qu'ils sont dans l'erreur. Et nous ne devons pas dire aussi que nous qui allons à l'église le dimanche, nous sommes tout à fait justes, parfaitement justes. Le jour du sabbat signifie que nous devons réserver un jour parmi les 7 jours de la semaine pour que nous prions à Dieu, pour que nous cessons de travailler et que nous recevons la grâce de Dieu. Parce que le sabbat, ça ne veut pas dire samedi ou dimanche ou encore 1er jour ou 7e jour. Sabbat, ça veut dire cesser de travailler pour recevoir la grâce de Dieu. Nous ne travaillons pas le jour du sabbat, c'est vrai. Mais attention, il ne s'agit pas de travailler, ne rien faire du tout à la maison, rester croiser les bras sur son fauteuil, ne rien faire du tout. C'est pas du tout ça. Qui n'a pas mangé dimanche? Qui n'a pas mangé aujourd'hui? Tout le monde a mangé. Qui ne s'est pas lavé? Qui n'a pas pris sa douche? Et pourtant, ce sont des travaux. Il y a donc des travaux qu'on peut faire le dimanche, mais les travaux qui ne nous dérangent pas dans notre devoir envers Dieu, qui est d'étudier sa parole et de recevoir sa grâce. De même pour le fait d'aller à l'église. On n'est pas obligé d'aller à l'église. Attention, je ne vous dis pas de ne pas aller à l'église, hein, mais on n'est pas obligé d'aller à l'église le dimanche. Par exemple, dans notre église, il y avait la mère d'un fidèle chez nous qui était tombée dans un trou de 4 mètres. Oui, elle était gravement blessée. Hein. On était obligé de l'hospitaliser. Résultat, elle ne pouvait pas aller à l'église. Est-ce qu'elle a péché? Mais pas du tout. Elle ne pouvait pas aller à l'église. Mais elle restait dans son lit et elle a peut-être prié. C'est ça l'important. Et non pas d'aller à l'église. De même, son fils était à l'hôpital pour s'occuper d'elle. Et est-ce qu'on va l'accuser de ne pas respecter le jour du sabbat? Mais pas du tout. Il ne pouvait pas laisser sa mère comme ça. De même, les médecins qui s'occupaient des malades dans l'hôpital, est-ce qu'on doit leur donner, est-ce qu'on doit les accuser à tort pour cela? Mais pas du tout. Il y a sûrement des docteurs, des médecins enseignant à l'école biblique chez nous, ou des infirmiers. Et quelquefois, vous ne les voyez pas le jour de dimanche. Parce qu'ils travaillent. Parce qu'ils sauvent des vies. Le plus important, c'est de donner gloire à Dieu le jour du sabbat. Pas d'aller à l'église. Et le plus malheureux, c'est que même si nous allons à l'église, nous y allons par habitude quelquefois. Nous allons pour rencontrer nos amis, nous allons juste pour chanter, et c'est tout. L'important, c'est de donner gloire à Dieu. Souvenez-vous bien de ceci. La preuve, ici, lorsque Jésus a guéri une femme qui était courbée pendant 18 ans, vous vous rendez compte, 18 ans, elle restait courbée comme ça. Nous, si on se courbe comme ça pendant 1 minute, ça nous fait mal, hein. Vous allez dire peut-être, bon, elle est habituée, ça fait pas grave. Oui, mais imaginez un peu que vous vous courbez comme ça. Rarement vous vous redressez comme ça, avec la tête. C'est vraiment dur, hein. Pendant 18 ans, pas 1 minute, hein. Jésus l'a délivré le jour du sabbat.
Et le chef de la synagogue a accusé Jésus à tort pour dire qu'il ne fallait pas la délivrer. Et pourtant, Jésus a mis le point sur le i. Il a dit, le sabbat n'est pas fait pour souffrir, mais le sabbat est fait pour recevoir la grâce de Dieu. Et c'est ce qu'il a fait. Il a délivré cette femme de l'emprise de Satan. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion avec le Saint-Esprit soient avec vous. Amen. Prions. Seigneur, nous te remercions pour cette parole. Aide-nous à toujours respecter le jour du sabbat, à te donner gloire et à recevoir ta grâce en chaque jour du sabbat. En ton nom, Seigneur, nous faisons cette prière. Amen.
Thank you.